na dia nisy aza indrividoza ena ho endry androny valomarsa androany androny vehivavy tsy azo adinoany zay nankalaza izay androny valomarsa izay ireo fikambanam-behivavy avy ao Fianaratsoa tetsy amin'ny Aintsipalasy tetsy Ivato izy ireo no ny famitona agnarany korana na dia tao anatin'ny orana aza rahantsika ny sary. Na dia tsy tanteraka aza ny ivon'ny fankalazana nasionaly ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izay saika natao tetsy Mahamasina androany dia nanatanteraka ny fankalazana trany ny vehivavy avy any amin'ny faritanin'ny Fianaratsoa ka tetsy amin'ny hôtely Aintsipalasy Ivato no nanatanterahana izany ka samy nahatonga soloteny tao avokoa ny avy any amin'ny faritra rehetra ao anatin'ny faritanin'ny Fianaratsoa ny ara-paliteny an-toerana ary samy namoaka ireo fiakanjo fitafy nampiavaka azy ny faritra nanome voninahitra ireto avokoa ny manam-pahefana any amin'ny faritra Fianaratsoa iny tao ihany koa i Ramatoapiany faritanin'ny Fianaratsoa dia tsy iza fa i Claudine Razaimamonjy nanatrika tao ihany koa ny minisitry ny asa sy ny fampifanana arak'asa nandritra ny lahateniny dia nanambara Ramatoa minisitra fa vehivavy mahefa antoko ny fampandrosoana ny vehivavy ny faritanin'ny Fianaratsoa sy ny vehivavy malagasy rehetra. dia miarakory amin'ireo nahavavitsika rehetra izay namoy havana kaiky eo ihany koa ihavatsika efa misy avaialina sy fitohetsy amin'izao fotoana izao no sy manan-kelovana na faritra varatra zany na ny rahavavitsika sy ny havatsika aty amin'ny faritra Analamanga izay indrindra fa ireo mipetraka eny amin'ny faritra iva dia miara-mioly amin'ireo ihany koa tsika milo akevitry ny fankalazana ny fety ny vehivavy na ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy moa dia hoe vehivavy mahefa araka ny fampandrosoana isaorantsika manoka ny programa vadiny filoham-pirenena betsaka aminareo reo no misintaka n'izany ny fitoeram-panofanana izay nasala ny vadiny filoham-pirenena izany mitanjosika dia misy fitoeram-panofanana izay iarahana ny asa ministera fampananana asa manerana ny faritanin'ny Fianaratsoa manerana ny Madagasikara manontolo satria izay mitondra fampandrosoana izay mahatongasika hoe vehivavy mahefa ho antoky ny fampandrosoana marina dia marina teny avy ao asifa sy nanana tao ka erena le viavy. Araka izany dia naneho ny firaisan-kina ny teny Ivato ireo vehivavy avy any amin'ny faritanin'ny Fianaratsoa androany na dia teo aza ny rivo-doja enao.